Dia mihembotra koa ianao no mivoaka avy ato avy eo an. Tsy miamboho mihitsy, azonao ve izany ry tovolahy? Voaray izay akiaka zambelo a. Fa esoriko ireto zao. Zao, mety izao. Ka inona no azoko atao anao ary e? Inona no anton-dianao aloha? Misy raha manahirana angaha izato izy e? Misy manahirana? Tsy izany no akiaka zambelo fa misy tovovavy izay ihany tena tiako be mihitsy e. Tena, tena. Maninona e? Izy an. Tsy be tapikanjina be fa tsara henjika be sady lava volo be koa izy no tsara bika be mihitsy ry Ikaky a. Sady lava volo kelika koa an! Aiza koa ny ahitanao an'izay afeniny any fa ianao koa tsy milaza an'le tsy lazaiko a! Somary mangamanga izay izy ry Ikaky Rambelo a, fa tsy mainty be ohatry ny saribao misy masony akory. Aa, ianao izany be dokadoka be loatra ry tovolahy a! Fa anjely latsaka tany ve zany e? Aa! Tsy devoly izy ka, olombelona nofo sy rà. Aa! Zao fotsiny ary e, zao a! Azoko tsara ny tianao hahatongavana fa haka an'izany tovovavy izany amin'ny ody fitia ianao. Zay indrindra. Sa diso izany eritreritra izany ka? Zay indrindra. Tena azonao tsara ilay izy ry Kiaka Rambelo a! Ataovy re izay mba tena azonao atao fa tena Tiako be io série io a! Hum mazava izany e! Ka izao ary a! Eny tompoko. Ataovy a izay ahazoanao ny singam-bolony a dia ny sariny. Mazava an! Dia eto aty amiko faran'izay haingana ireo raha tena tianao izy. Ireo ihany manko no ahafahantsika maka ny fony e! Hay! Fa fanontaniana kely ry Kaka e! Inona indray e? Volon'inona moa izany dia singan'inona ilay alaina azafady? Volon-tongotra ve sa volomaso? Fa nen'ny tovolahy izany inona mihaino e? Volon-doha letsy a! Ento aty malaky zay, haingana lah! Fô raha izay kiaka Rambelo a! Mitady ny hevitra rehetra ahazahoana an'izay zavatra izay fa aza matahotra ianao. Viva 98.8. Efa azoko taty amin'ny FB ty ny sarintsika. Sasako ty dia ty ny entina any amin'ny kiaka Rambelo. Fa le fomba azahoana singam-bolony zao mila tadiavana hevitra malaky a! Aza maninona moa raha mody tenenina ny mendrika dia andeha ho any amin'ny tsitsiky zay e! Tena mino aho fa tena poince zay a! Dia ataoko izay ahitana ny figo fibangoan'ny volony hangalako ny singam-bolony. Jay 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 tena mety rangah zany e! Anjay! Tena mahafinaritra be ato aminareo zany tsika a! Hita mihitsy hoe misy vehivavy no sady tokantranon'olona manam-bola e! Enao koa dia mba be filaza ery ka! Ka zany no marina ko! Tsy hoe tokantranon'olona manam-bola fa mba atao fotsiny ze mampety azy e! Amin'izay koa tsy dia hitan'ny olona hoe sahirana. Resaka kosa aloha ki resaka fa tena tsara sady mahafinaritra aty aminareo a! Misy olona miara-mipetraka amin-dry izany ato? An ka! Petra-drery any ato. Dada sy Neny indray etsy amin'ry trano tazana ery no mipetraka. Hay ve e! Mazava aloha izany fa mipetra-drery kally e! Ary aleo amin'izay rangahy tena atao izay kajy azahoana an'ilay singam-bolony raha izany e! Fa reto aloha ny sakafo ry reto ano a! Reo e! Mazotoa! Ndry koa ki dia misahirana ka! Aa! Tsisy misahirana zany akia eo a! Ao ataovy! Mademoiselle Tsika, sao dia mba afaka manasa tanana kely any amin'ny douche na sahala amin'izany azafady? Somary maloto manko ny tanan'i Kôfy e! Aa! Tsy olana mihitsy izany ka! Hitanao io varavarana io? Aa! Ein, ao ianao miditra. Tandremo indray sao lasa any amin'ny WC a! Misaotra betsaka. Ary aleo jerena raha misy figo ato. Ah! Io hoe misy fitaratra ka. Dia misy figo koa miaraka aminy eo. Andraso e! Tena misy volo miraikitra amin'ny figo ity. Ary aleo tonga dia hakako amin'ity izany ko. Mino aho fa volon'ny tiako ry reto. Zay! Poince tsara mihitsy. Chérie! Chérie ô! Ho avy e! Fa angaha dia tena maloto be le tananao izao mbola tsy vita ihany e! Lany ihany anie ireto sakafo ireto e! Efa vita e! Aza aloha miala amin'izay fa tsy. Tsy maintsy ho azoko ihany ianao Tsiky Manjakely a! Tena tiako anie ianao e! Zay no mahatonga ahy manao an'izao fomba hetsahetsa izao azahoana anao. Miarahaba anao ry tovolahy, ary variana be nge ianao izany e! Oajay! Zoky izany koa ohatran'ny tena manaitra. Fa iza nareo? Dia inona koa ny idiranareo an'izay mahavariana amin'ny bandy any? Monsieur Hery a! Raha za ianao a, tsy milalao ody fitia izany a! Raha tsy te hahita loza, sady ianao nge efa manambady e! Tsy aleo ve ny vadinao no hajaina tsara a? Oajay koa ty ataon'i zoky! Fa iza koa nareo makobon'ny tena anarako e? Ary ahoana koa nahakobohinareo an'le zavatra tao amin'ny bandy? Zao an, betsaka ny fiainanao no fantatro. Tsy misy miafina amiko mombamomba anao rehetra na dia kely aza. Fitiavako anao no ananarako anao an. Ary raha minia mbola manohy an'izao ditranao izao ianao dia mety ho ratsy fiafara. Ô zoky be a! Fa iza moa ianao zany tena miseho mahalala ny fiainako? Na ny vadiko aza tsy mahalala tanteraka ny fiainako manontolo zany! Dia ianao indray miseho masina lohan'ny mpampeo! Sady aza miditra amiko leo tsy atonony ianao rangahy ty fa ze mampety ny fiainanao atao! Fiainako zany fa tsisy idiranao mipetsatsa a! Averiko ihany indray an, fa fitiavako anao no mahatonga mbola miteny sy mananatra anao ohatran'izao. Tsy fantatrao ve fa mijaly mafy ny vadinao amin'ny zavatra ataonao azy an? Ampirafesinao izy, vonoinao izy, zara fa vola no omenao azy. Zany ve dia rariny an? Hitanao, ny fiainako aza idiranao, ze mahasoa anao banjinina. Raha zay ianao an, dia mitady vola hividianana black rose no nataoko. Andokoana an'io volofotsinao io, fa tsy ilaozanao miditra amiko leo tsy atonony e. Humm, eny ary e. Alalinina ny ahy na dia lavinao foana aza. Fa ny hafatro dia ity ein, hajao tsara ny vadinao dia karakarao tsara iny zanakareo lahy tokana iny, zay fa mandra-pihaona. Sur ianao ô! Ndana ampitsika any fa tsy nengelina fotsiny tsy. Afaka mba miresaka ve tsika ry Hery? Zay njay ianao a! Efa hoe rasta hoa! Hiresaka inona njay zao zany? Lazao haingakaingana fa mino ny bandy kely e! Hay! Hitanao mikasika an'ilay sasakalin'ny krismasy no tiako lazaina aminao. An! Fa misy inona hono amin'izany? Teraka amin'ny mpamonjy sa misy fizarana bonbon? Ianao konko zany. Zany rehefa krismasy. Zany hoa fa zao e. An. Andao tsika mba hiaraka hivavaka any am-piangonana amin'io sasakalina io. Inona? Sady ianao anie efa ela be tsy mba niara-nivavaka taminay zany tsony e. Dinga mitapy e! Koa raha tsisy atao ako handany andro andeha hivavaka any am-piangonana? Hiaraka hirevy amin'ny bandy akama zao mety amiko amin'izany sasakalina izany fa aza manantena anah handeha ho any. Efa nampanalaviriko an'izany fiangonana izany ireo tongotro anakiroa ireo raha tianao ho fantatra. Izany ve? Izany ka. Ary maninona indray ary raha miaraka mivavaka tsika telo mianaka amin'ny krismasy maraina ohatra dia mba hijery arbre de Noël-n'ny ankizy ny hariva e? Dinga mitapy! Arbre de Noël arbre de Noël inona? Fa za nga aminao vao sambany vao nahita hazo Noely ka! Efa nahita sapin foana aho isan'andro isan'andro fa aza rebirebena amin'izany! Sady ze fombam-bazaha ve no andaniako fotoana ary mihetsika? Za tsy mivavaka amin'izany razam-bazaha zany fa anareo mianakavy zany de mazotoa nareo ô! Dia tsy mba hiaraka aminay mihitsy izany ianao? Rahoviana izany tsika telo mianaka vao mba hoe hisy fiarahana mivavaka raha Tsy haiko. Rehefa any ankoatra angambany. Ary iza indray ry rangahy notantarainanareo ny fiainantsika iny ry mendrika? Angaha dia tena efa lany henatra mihitsy nareo no manao an'izany e? Tsy hainao angaha ilay fitenenana hoe tokantrano tsy hahaka? Inona? Rangahy iza koa izany? Za aza tsy mba mitantara ny fiainantsika aman'olona izany mihitsy ko. Eny fa na dia itsika aza tsy hitantarako izay miseho ato amintsika ato. Dia aiza moa izany nanalan'ny rangahin'ny fiainantsika sy anao raha izany ka? Ka efa hoe tsy fantatro aza no lalazainao izany. Mampitandrina anao aho zay a! Raha mbola minia mitantara ny fiainantsika amin'olona any ivelany any ianao an! Dia tena azo anah mihitsy fa dia miteny aho zay! Mazava? Sady raha zoky tsy mahalala fomba tsy iza koa no mahalala na sipanao ry eny na ohatr'izany e! Ataovy tsatsako fotsiny fa tonga dia ataoko mahazo amiko mihitsy a! Za ndray de tsy mitsitsitsy zany afa to de hiatako. Hay tonga ihany ianao ô! Noheveriko fa tsy hiverina intsony azako. Tena ela kosa ianao a! Ka za be anie kiakazambelo ny fangalana an'le singam-bolo e! Zany ve? Tady hevitra rehetra zay vao points le izy. De efa azonao ihany ve le izy sa mbola tsy tafa mihitsy ve aloha e? Mbola tsy tafa? Efa nentiko aty le izy ka! Hay mety zany lasa. Tsy maintsy nataoko ze nazahoana azy ko tena reveko anie le série kely ry Rambelo e! Betsaka ny sipa nandalo teo ambany masoko fa izy tena hafa. Fa mihitsy. Hay, ok izay aloha rasta. Ka eto aty ary le sary e. De le singam-bolo raha izany koa a. Ito le izy ry Ikaky a. Ah, tena adinoko marina. Ahoana rasta? Hainao ve ny anarana fiantsoana azy aloha e? Tena ilaina koa manko io a. Tess, haintsika izany ka. Hay. Haintsika tsianjery mihitsy. Iza le anarany e? Tsiky ny anarana fiantsoana anazy e. Fa ny tena anarany kosa aloha dia tsy haiko hoe iza a! Aa fiantsoana fotsiny anie dia efa ampy e! Ay point Ka izao an, voaray reto fa mahazo mandeha amin'izay ny tovolahy. An? Tsy ho ela dia ho avy hitotototo hitady anao ity kalakely ity. Andraso aloha a! An? Apetrao aloha ny hasin-tanana dia mahazo mandeha ianao. Ay tsy quoi zany e! Dia tsisy hoe fanafody omenao anah ve ohatra na ohatr'izany mba entiko mody e? Aa reto ihany dia efa ampy ahazoanao azy ka, reto ihany dia ampy e! Tena misaotra betsaka ikaky e! Ho zakako amin'izay izany ianao tsiky kely manja kely e! Oadray kosa marina! Tena tsara tarehy sy tsara bika kosa aloha ilay tovovavy malasa adalan'i Rasta ity e! Hein! Na izaho aza toa latsa-pitia amin'ny zadiko. Tena tsy aleo ve avadika ilay zavatra? Tsy omeko an-dRasta izany rangahy ity tovovavy ity fa alaiko mba ho ahy! Tsy azo tondrona be ako! Veloma letsy Rasta fa dia ho lasa hikiakarambelo ny entana! Veloma elah! F'inona izany ity hahatongavan-dry aty aminay vao maraina be aty aky? Soa ihany aza aloha fa efa lasa ny vadiko fa raha tsy izany dia tsy haiko izay fitsarany an-dry teo. Sady izy iny manko akia misimisy toetra izay ihany an. Miala tsiny akia manelingelina vao maraina a! Tena misy zavatra tsy azoko izany akia, izay no mahatonga maka aty amin-dry io. Fa misy inona anefa e? Mandroso ary aloha e! Misaotra. Zao kia, misy lehilahy izay hoa hitako ao anaty nofiko foana. Tsy indray mandeha nefa an'io fa ila ho isak'alina mihitsy an. Dia tsy haiko akia fa za hoa lasa latsa-pitia amin'io lehilahy io ary te hahita azy foana. O ry tsika a! Fa ndry ve adala e? Lehilahy anaty nofy koa ve kia dia atao mahalatsa-pitia an-dry a? Olona tsy fantatra izany na tia an-dry na tsy tia an-dry akory. Ka tsy haiko akia fa tiako fotsiny izy dia izay a! Fa hono hoa, efa hitan-dry mivantana angaha izany lehilahy izany? Humm, mbola tsy hitako mihitsy izy na dia indray mandeha aza. Tany anaty nofy foana nahitako an'azy. Fa izy aloha efa somary lehibe ihany ny endriny e. Eritrereto amin'izany azako. Mbola tsy fantatra koa anie izany na tena misy na olona any anaty nofin-dry fotsiny e! Fa raha izany ry a! Tsy miasa saina be amin'izany aho, tena marina e! Ka efa miezaka ange ki za fa tsy mety mihitsy e! Any aminy foana ny saiko manontolo. Ehe! Dia ho lasa adala amin'izany eo ndry izany fa dia efa miteny aho izay. Fa ahoana ary izany e? Efa ela ihany aho no nanomezako an'ilay singam-bolo sy ilay sarintsika any amin'ny Rambelo. Hatramin'izao anefa dia mbola tsy hitako hoe miraika amiko akory tsika. Tsy nety ary ve ilay ody fitia sa ahoana? Tena mila miverina any amin'i Ikaky aho rangahy fa tena tsy lasa mihitsy ity a! Za anefa efa tena te hanoroka be sy hanokana an-kalahy be amintsika. Tsa misaotra ery angamba mbola tsy hita ihany ze marina. Herim-po very maina fotsiny ireny ezaka rehetra nataonao ireny ry Hery a! Ohatsay! Nalainao tao amin'ny ody fitia izy nefa tsy nandaitra akory ilay izy. Hay ve mbola le rangahy fotsy volontany iny ihany ity e! Fa iza loatra ianao no dia tena miseho mahalala ny fiainako rehetra rehetra e! Aza miasa saina amin'ny olona tsy tia anao akory ianao ry Hery a! Fa ny vadinao sy ny zanakao tena tia anao an, ireny jerena sesana saina. Fa mba iza loatra ary ty ranga ty e! Toa fantany daholo ny fiainako. Fotsy volo rano zay izy. Tsara tarehy izy na dia somary efa antitra aza ny endriny. Mbola mahajoro tsara izy sady lava ranjanana be koa. Tsy mbola fotoana tokony hahalalanao azy izao ry tovolahy a! Fa ny azoko lazaina anao fotsiny dia izao, nirahana mba hamonjy anao tsy ho very. Tsy ho ela mantsy dia ho avy ny krismasy sy ny taona vaovao. Ovay ny famindra sy ny toetra ratsy fa izao no fotoana mety e! Ny Zanak'olona dia nateraka mba hitady sy hamonjy ny very. Ary ianao dia anisan'ireo ho vonjena satria makany amin'ny fahaverezana. Tsy le tiako monja angaha ny fafanô! Ndany ianao mipitika aminy fa tsy. Zao ry Hery a! Hijery anao eny foana amin'ny fotoana rehetra satria zany no nanirahana ahy. Ary tadidio tsara fa raha mbola manitsakitsaka ny vadinao ianao a! Dia mety ho voan'ny aretina. Satria ireo tovovavy iarahanao ireo dia tsy ianao irery ihany akory no miaraka amin'izy ireo fa misy hafa koa any. Ny asanao koa moa mafy rahateo dia mitambatra eo daholo izany ka mety hahavoan'ny angatra anao. Zao ny kôzin'ny rasta aminao rams a! Fiainako zany fa tsy fiainanao, na voan'ny angatra na voan'ny matotoa na voan'ny lolo, anah zany. Eny e! Za anie manaiky hoe fiainanao izany e! Fa manana adidy aminao aho matoa Miseho aminao toy izao. Iny tovovavy imatimatesanao iny izao an! Efa nalain-kiaky Rambelo tamin'ny ody fitia. Saingy tsy anao fa ho azy. Tsy azoko. Tsy anah fa azy ahoana? Izany e! Nataon-kiaky Rambelo olon-tiany Tsiky fa tsy nomeny anao akory. Mora mivadika ny olombelona ka Aza dia metehatra be amin'ny olona ianao e! Andriamanitra irery ihany no tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Aza miretsiretra rangahy ianao fa ndana hampitsika any e! Tsy mahavita an'izany kaka Rambelo fa mandainga ianao! Efa nomeko vola be anie izy e! An! Tsy sahy mivadika amiko izany kaka Rambelo rangahy fa ndana ianao hampitsika any e! Eny arako, zao ary e! Tongava ary ianao any aminy rahampitso amin'ny 9 ora maraina raha tsy mino an'izany teniko izany. Tongava any fa hahita azy roa hifampitositosy sy hifampitantana ianao. Zay fa manaraka indray e! Ohatray le aza fa fa lasa aiza izy teo? Lasa aiza tampoka teo toa tsy hita? Tena mahagaga izany raolona a! Aleo rangahy tongavako any amin'ny ora voalaza mihitsy ka Rambelo rahampitso ahitako raha tena marina ny kôziny na diso ô! Viva 98.8. Fa ianao tia marina ve aloha tena tia anah e? Iny indray izy fa be fanontaniana sy tsy matoky ahy mihitsy a! Efa hoe tena tiako hoa ianao, ianao ve dia mbola tsy matoky ahy foana hatramin'izao kosa e? Matoky anao aho ka! Hay ve? Fa mba te hahazo toky bebe kokoa aho ko! Tena tiako loatra ange ianao Rambelo e! Hum! Raha mba fantatrao mantsy ny marina ry kalakely ity a! Tsy tena tia izany ianao fa noho ny ody fitia nataoko anao fotsiny no mahatonga anao eto ndraika eto sady tsy mahay lamba ohatran'izao mihitsy e! Oadray le aza! Tena i Tsiky tokoa io tena miontakontana be eo Mozambelo sy milalilalao be anazy io. Dia tena sahan-kiaky tokoa zany nivadika tamiko raha izany e! Marina tokoa ny tenin'ilay rangahy fotsy volo be iny. Tena tsy manaiky an'izao kosa aza angaha. Oay! Rasta! Fa manao inona aty ianao? Hay dia tena sahanao sa nikaka Rambelo nivadika tamiko a! Zao nga ny zavatra nifanarahantsika? Tena tsy valahara ianao sady mpamadika. Zao an, ze filazan'lah tsy raharahako. Ny fantatro an, de azoko ny entana lty e. Mazava amin'lah ve zany teniko zany e, mazava? Lehilahy lehibe tsy mahalala menatra tsy. Za ve no namono ny voay dia ianao nitetika hiravaka ny vanginy? Tsy manaiky an'izao rangaha ny bandy e! Matiko ianao androany! Ô ry zandry a! Milamina lesy e! Tena milamina fa aty an-tanànako anie elah zao! Tsy te hahalala an'izany aho Rambelo fa matiko ianao androany a! Tandrema ihany sao dia hahita loza eto amiko eto a! Ho fatifaty foana lah a! Tsy mahalala an'i Rambelo angaha lah? Tsy malala? Ialahy kisalamo anketra indray ve no mahavava aty an-tanànako aty ry zandry a! Fa, fa inona daholo izany zavatra resahanareo izany e? Ianao mihitsy no tena gisa lahomaketsa le anti-dandozy ty a! Olona mpiralaody! Olona mpiralaody ianao! Io olona iarahanao io tsika dia nalainy tamin'ny hodiny ianao a! Tsy hamenatra an'io akory ny hamosavy anao ataovy fantatrao zany tsika e! Efa fantatro izany ry Rasta fa aza misahirana ianao a! Tena azon'ody fitia tokoa ianao ry Tsiky matoa tsy rotsan'izany akory e! Inona? Mila fafazana rano voasina ianao na hosorana dililo masina avy any Israely dia amin'izay afaka amin'io olon-doza be io ry Tsiky e! Humm, ze filazanao azy tsy maninona e! Tiako fotsiny izy dia zay. Henon'lah tsara izany ô! Noho izany an, dia lasa elah mandeha, lasa elah! Hehehehe. Lasa tokoa rangaha ny bandy e! Mbola hifankahita tsika amin'ny trano matrambelo ô! Tsy ataoko vitavita moa zao famadihanao anah zao. Eto ze entin'lah fa miandry ahy e! Bandy kely miseho milay tsy de makaiza koa ange elah e! Hahahaha. Andriamanitra ô! Mba ovay re iny vadiko iny e! Mijaly loatra izahay amin'ny ataony. Efa manakaiky ity ny krismasy. Maniry ny hahita azy mba hiova aho. Valio vavaka ary avo indrindra. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no anaovanay an'izany vavaka izany. Amen. Ramatoa Mendrika, manao ahoana nareo mianaka? An? Fa, fa iza kay ianao no mahalala ahy azafady? Ianao manko toa olona mbola vaovao be amin'ny masoko izany ko. Tsy mbola zava-dehibe aloha izany ry madame Mendrika a. Tonga fotsiny aho mba hampahery anao. Fantatro mantsy fa mandalo ady sarotra ianao izao dia mila an'izany fampaherezana izany e. Ie, tena mandalo ady sarotra tokoa aho izao. Mijaly loatra re aho ramose a! Mahaditra sady tsy mivaky loha anay mianaka loatra ny vadiko. Fantatro tsara izany madame Mendrika a! Ary izany indrindra no hahatongavako eto. Aza mora kivy ianao fa tsy ho ela dia hamiratra indray ny masoandrom-piainanao sy ny zanakao. Tena mbola kely ny finoako an'izany ramose a! Inona moa no tsy efa nataoko an'izay vadiko izay e! Fa zao, mandrak'ity ny androany mbola tsy niova ihany izy. Mitady tsy hino an'Andriamanitra intsony mihitsy aza aho satria tsy mba mahazo valim-bavaka mihitsy. Tandremo a! Aza ariana izany ny finoana fa ny finoana no miteraka fahagagana. Dia aza manome tsiny an'Andriamanitra izany koa e! Fa hainy ny mandamina ny fiainanao. Mandalo ady sarotra ianao izao, nefa tandremo manaotao foana fa tsy mety izany. Feno fakam-panahy maro manodidina anao amin'izao. Maro ny tovolahy manadala anao. Mety ho lavo ianao satria zara fa vola no omen'ny vadinao anao. Izy koa moa mbola manitsaka anao rahateo e. Sao dia mba hira kely aloha ianao matoa mahalala an'izany rehetra izany e! Aa ka! Hafa mihitsy ny naniraka ahy fa tsy ny vadinao akory. Hafa iza? Olona tia ahy ve? Lazaiko anao aloha fa tena betsaka tokoa ny tovolahy te hiaraka amiko amin'izao e! Tena hoe miezaka ny mandà azy ireo aho nefa satria mbola tiako ny vadiko. Raha mbola mitohy koa nefa izao ataony ery izao dia tsy maintsy hivoana ihany aho. Madama a! Aza mamaly ny ratsy ny ratsy fa tsy mety izany. Ze mahasoa an'io zanakao io jerena. Ramose a! Ka ny vola omen'i Hery anay aza anie ka zara raha vola tsy mahavita ininona akory e! Nefa dia mbola sahany ihany ny mampijaly sy mampirafy ahy. Aa ka! Tena tsy maintsy hivadika ihany aho raha izao ka! Ah zao an! Ein! Reto misy vola omeko anao. Karakarao tsara ny zanakao dia mazotoa mivavaka mandrakariva fa aza reraka izany. Oay! Toa vola be! Raiso reto e! Dia zao an! Raha minia mbola mamaly faty ny vadinao amin'ny fampirafesana azy ianao an! Dia hahita loza! Aza ampiana intsony ny fahoriana efa misy madama a! Zay fa taterao tsara izay teniko izay. Mandra-piononareo mianaka dia mirary soa. Fa iza loatra ary iny rangahy iny e? Mahaliana be izany ny miresaka aminy. Toa fatan'izany aza ny fiainanay manontolo. Ah, dia tena olona mahagaga iny ka. Eny e, fa mba misy ampiasaina ihany koa aloha ireto vola nomeny ahy ireto e. Zao no izy ry Tsiky a! Tena tia anao iny vadin'ny namanao iny ka izao e! Mody miaraha aminy ianao, zany a! Tsy azoko. Izany e! O Rambelo a! Zany ve ianao milaza fa tena tia ahy? Tia ahy ianao nefa za raha asainao miaraka amin'ny olon-kafa? Amin'io koa mbola vadin'ny namako ilay izy fa tsy mba hoe olon-kafa akory. Fa inona no tena tianao hahatongavana amin'izany e? Misy tiako hatongavana tokoa ao an! Zao tsika, asa raha fantatrao fa tena manam-bola be anie iny tovolahy iny e! Ie, fantatro tsara izany ka! Dia maninona? Manam-bola izy fa maro sipa koa. Izay indrindra, ka araraotintsika izany fitiavany anao izany e! Raha manaiky miaraka aminy mantsy ianao an, dia tsy hiaraka amina tovovavy hafa intsony izy satria tena tia anao. Mazava loatra fa ianao irery izany sisa no omeny vola. Raha azoko tsara anie izany dia izay ahazoana ny vola no tanjonao e! Azonao mihitsy, tena izay indrindra, azonao tsara ilay izy ka! Raha te hanan-karena ry tsika dia tsy mila be sentiment zany fa atao daholo ny fomba rehetra. Vady namako anie iny ry Rambelo e! Eny hoa! Dia sahako koa ve ny hamadika azy na dia inona aza ny fitiavan-karena sy ny fitiavam-bola e! O ry malala, ny vola miditra hoa jerena fa aza miraharaha an'izany. Ianao ve tsy te hanan-karena e? Ataovy izay fa tsy olana mihitsy ry tsika. Tsy aleo ara ve mieritreritra hoe aty aminao naman'ny vadiny ihany no hizarany ny vola toy izay any amin'ny vehivavy hafa ihany kosa e! Eny e, izay aloha dia marina e. Ary izany anie hoa e. Ka ahoana e? Anao anao sa tsy anao a? Ndao fa raikitra ary izany e. Anjema a! Tatezaka ihany ity ny faniriako. Tafiazaka ihany tsika zao kely. Efa ela anie no nandiako an'izao fotoana izao tsiko manja kely ô! Zany? Ahh, dia ahoana amin'izay ary f'efa zakanao aho izao e? Ahoana ny fandaharam-potoananao aloha amin'ny réveillon e? Tsy aleo ve tsika roa mba miaraka manana azy kely amin'io e? Any! Sa efa misy programme ianao? Za aloha mbola tsisy programme e! Fa na lasa aiza aloha tsika amin'izany e? Han? Ohatra hoe mba tena mampiavaka kely any amin'ny mangingina any e! Any anaty ala ohatra. Ety an-tanàna ety manko efa mankaleo be le tabataba e! Hay, raikitra ary izany e! Fa tsy mandeha lavitra be fotsiny an! Aa! Tsika anie tsy hoe handeha lavitra be e! Atoandro tsika miala aty dia any manao réveillon. Réveillon anaty ala izany tiako. Fa mba omeo vola kely any aloha chérie hanaovako fety krismasy a! Zany e! Tsy manana mihitsy manko za io ko. Ah tsy e! Ao fa omeko ianao e! Fa hitadiavo toerana mangingina tsy dia be olona e! Dia nefa koa misy ala a! Dia any tsika mitsangatsangana amin'ny réveillon hoa! Ok chérie! Tsiky, dia saha ndry ve akia? Sakaiza manody mihitsy ky ndry a! Tsy mena mivadika toy ny andro ririnina. Mba olona natokisako sy noraisiko toy ny rahavaviko ihany ve akia ndry nefa dia tsy menatra akory ndry namadika ahy? Mendrika, f'inona daholo izany lazain-dry izany fa tsy azoko e! Namadika an-dry tamin'inona aho? Maninona izao raha zavaina amiko izay tian-dry hahatongavana fa tsy tonga dia tezitra be sy mivatravatra ohatran'io oram-baratra ohatran'io? Aza mody fanina eo akia f'efa hain-dry ny tiako lazaina a! Dia mbola sahan-dry ihany niaraka tamin'i Hery nefa fantatry-ndry izao hoe za ny vadiny! F'inona loatra akia ny ratsy vitako tamin-dry no dia manao an'izany dry a! Hay ve izany e! Voalohany indrindra aloha an, na tezitra be amiko aza ndry dia tsy olako mihitsy izany. Faharoa an, tsy za no nanadala ny vadin-dry f'izy no nitory fitiavana tamiko. Nekeko ny fangatahany satria manam-bola izy. Aoka hazava tsara amin-dry fa tsy dia resaka fitiavana loatra ny iarahako amin'ny vadin-dry fa vola. Tena mitady ahy mihitsy anie ndry izany e! Matiko ndry androany. Eh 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 eh, ty tanana an! Mbay tany fa aza aty mihitsy no mitsapatsapa sao ahitany tsy fahita sy hinana ny tsy fihinana aty. Ny vadin-dry tenenina tsy hanadala intsony. Izy anie no tia ahy fa tsy izaho no tia azy e! Raha ny hatezerako amin-dry ny ampihariko eto a! Tena maty mitsitra ery amin'ny tany ery ndry. Koa tsy ampihariny izato izay ahitana an'izany e! Sao dia heverin-dry fa poteau ary za ka hijoro eto fotsiny. Na hoe sac de sable ka afaka omen-dry ny totohondry sy ny daka eto fotsiny. Tena tsy nampoiziko mihitsy akia ry Tsiky hoe ndry namako io no hahavita hamadika ahy. Eny e, tsy hanozona ndry akory fa raha mbola vehivavy koa ndry tsy hahazaka ny fahoriana entiko. Te hiteny fotsiny aho hoe ny toa tsy misy fa ny atao no miverina e! Ny hafatry ny pilina Yariko io e! Inona? Hafatry ny pilina Yariko ahoana koa? Mbola ho avy ny anjaranao ary tsy ho zakan-dry izany. Hey! Aleo hiala ny sipa fa tsy handany andro hifamaly sy hifanasa vangy amin-dry eto e! Mbola be koa ny programa. Andeha hividy akanjo amin'ireto vola nomen'ny vadin-dry anah ireto aloha aho. Lanilaniko amin'ny tsisy dikany fotsiny satria vola adala tompo sady tsy nisasarako akory e! Ndry fa lery handany ny volam-badiko fa za sy ny zanako kosa mihafy velona zara raha mitafy. Tsy manendrika ndry ve ky ny eritreritry ndry amin'izany ka. Mba mandiniha tena ankiry tsiky fa sao folaka an-datony zato izy a! Za akia felany tsy nanana an'izany sentiment be izany intsony a! Tsy mampetsi-bolomaso ahy akory izany ranomason-dry izany. Veloma e! Hiaritra an'izao foana kosa ve izany za? Aa ka! Misy fetra ny fandeferako ka! Tena feno ny kapoakako! Mampirafy an'i Hery amin'izay koa aho! Iarahako daholo ireny lehilahy nanadala ireny ary hakako vola. Sady mba tiako hanao krismasy mahafinaritra sy taom-baovao feno hasambarana koa ny za sy ny zanako. Viva 98.8. Madomizely tsiky fitiavana. An? F'izakainao azafady ny mahalala ny anarako? Nefa izaho anie tsy mahalala anao sy tsy mbola nahita anao akory raha tsy vao izao e! F'izakay ianao? Humm tsy dia ho lava resaka ma dia tsika fa zao fotsiny mba teniko a! Ze nafafy ihany no jinjaina, tsy misy afa-bela amze nafafiny zany ny tsirairay. Raha tsara ny nataonao dia zavatra tsara koa no jinjainao, fa raha ratsy kosa dia mazava loatra fa ratsy koa zany ny valiny. F'inona ilay tianao hahatongavana e? Maninona raha tonga dia tsorina fa tsy manao saritsarin-tena ohatran'izany ianao? Ay! Ka zao ary, fahotana roa no vitanao, namadika ny namanao ianao ary nangala-badin'olona koa. Ataovy milatsaka tsara ao an-tsainao fa ratsy izany ary tsy ho zakanao ny valiny. Ka hoy aho hoe, mandehana mifona amin'ilay namanao dia aza mamerina fanindroany ny famadihana azy. Rehefa izany koa dia mibebaha koa amin'ny Tompo Andriamanitry ny lanitra e! Efa akaiky ny fahatsiarovana ny nahaterahan'ny Mpamonjy ka fotoana mety izao hialana ao amin'ny fahazaran-dratsy rehetra. Aa ka! Tena mahay mitory teny kosa ianao izany ko! Nefa hoy aho hoe tsy aty no andairan'izany ramose fotsy volo fa any am-piangonana. Fantatro anie fa mendrika ny naniraka anao e! Saingy tsy ho voahodinao izany ny saiko e! Ho reraka sy ho very fotoana eo fotsiny ianao handresy lahatra ahy. Diso ianao ka! Tsy izy velively akory no naniraka ahy. Mbola tsy tara ianao madintsika. Raha za ianao a, miala amin'io toetra ratsinao io. Tadidio ity teniko ity fa raha tsy miova alohan'ny taom-baovao ianao dia hahita loza ary mety ho faty mihitsy aza. Mba tsy hahatongavan'izany aminao nefa ny mbola mahatonga miteny anao. She! Aza adalaina ramose fa mandehana ny lalanao zorana a! Ohatra e! Toa manjavona tsy hita fa lasa aiza izy teo? An! Aleoko handeha fa mahatsiravina fotsiny gasy. Dia mbola ianao ihany e! F'inona mihitsy no tianao hatongavana rangahy ty a? Olona lany atao angaha ianao no manara-maso anah ohatr'izao foana? Lany atao ve? Manara-maso anareo mihitsy anie no ataoko izao e! Tsisy afa-tsy izay ihany aloha hatreto. Hum. Malahelo aho milaza aminao fa manaotao foana ianao madame Mendrika. Tsy niraharahianao akory izay nandrarako anao. K'inona koa moa no iraharahiako an'izay lazainao any e? Tsy hoe ny nanomezanao ahy an'iny vola iny akory no anananao fahefana amin'ny fiainako. Ary raha ny hoe manaotao foana indray, hum! Mamaly faty ny nataon'ny vadiko anà aho ka. Mba marary koa anie rangahy ty ireny zavatra nataony ahy ireny e! Zao aho sady mahazo vola no tsy ory fitiavana. Tsy miandry fitiavana avy amin'ny rasta tsony aho vao ho sambatra fa efa manana ny ampy. Nahazo kilalao be dia be koa ny zanako. Izany rehetra izany no vokatra tsara avy amin'izao lazainao fa fanaovako foana izao. Tiako anefa no milaza aminao fa tsy maintsy hihatra aminao ny kapoka vokatry ny tsy firaharahianao ny teniko. Efa nananatra sy nandrara anao fa ianao moa no tsy nankatoa an'izay nolazaiko. Tsy ho zakanao izany kapoka izany fa dieny izao dia efa mampiomana anao. Oadray! Iza hono ny hikapoka ahy? Ianao? Hum! Rehefa za ve izany no manao hadalana mahasoa ny zanako dia hoe kapohana, fa rehefa ny vadiko dia tsisy manao azy? Aza mirediredy rangahy ty a! Za akory tsy hoe olona adala ka hanaiky ho rebirebenao amin'izany. Hum! Ho tsaroanao tsara ny teniko rehetra teo rehefa tojo an'ilay kapoka ianao. Zay fa mirary soa dia. Elao dieny izao io hadalanao io raha tianao hihena ny sazinao e! Ee, mangina teo ty vava fa mankaleo e! Alika lahan'ity nga za mamelona vary tsy tiana e a! Alika lahan'ity nga mamelona vary tsy tiana, mamolava fiatrà ty mampijaly faty e! Dia mamo indray ianao? Dia maninona? Tsy mba misy masoandrom-piainana mamiratra mihitsy ve rangahy izany avy any aminao ry Rasta fa dia izao foana kosa ve? Ory mendrika, leo anao tanteraka. Za tsy mila vehivavy tsy mahafinaritra toa anao. Nanenina mihitsy aho nanambady anao. Tsy haiko hoe môly inona ary ny fohako tsy nahitako an'ity haratsy tarihinao ty. Din! Ratsy zany raolona. Sady tavy ny volony. Matavy be ohatran'ny kisoa sady be volo be mahatsiravina tsisy ilaina azy. Ee, ohatran'ny kisoa sy be volo be fa nalainao vady ary be tsiritra. Enao aza tsy naharay lamba akory vao nahita ny hamanjako. Tena poaka maso otsin'le akoho lokantsika tamin'ny vodiondrintsika mihitsy angamba matoa tena tsy nahita ny haratsinao ty ka. Aiza ko lavak'orona ve rangah atonina tao anakifafa? Nify lava be ohatrin'ny nifim-bitro, ny maso ohatrin'ny mason-dratararaka sy vorondolo. Ratsy zany za olona, ratsy, ratsy tarehy zany za olona. Tapitra! Efa tsy mahagaga intsony izany vavanao izany ry Rasta a! Sao dia heverinao fa misy irarahiako anao koa ary? Hay kosa! Nahita ny akanga tsara soratra zany le tararaka lany atody ty de anariny akotamatsa-no. Ahoanao inona izany e! Tsika anie izao efa toy ny ganagana misasaka samy manao an'izay saim-patany e! Samia mitady izay mahasoa sy mahatsara azy. Efa tokantranom-boalavo ny antsika izao ka samy mikepoka izay azony. De zay ary e! Ze ray amintsika reraka e! Tandremo fotsiny soa hila vonjy ety amiko aty rehefa voadonany fa za tsy miraharaha. Point! Point! Ah! Razoky be volo fotsy marina! Dia ahoana ary mpikaramana ady e? Efa vita ny asa sa mbola voahiraka hanara-maso foana hatramin'izao? Tsy leo be ve ianao amin'ilay manara-maso e? Tsy leo be an'izao zavatra ataonao izao? Eh! Mampalahelo ahy ianao ry tovolahy. Nareo mivady mihitsy moa izany no tena marina e. Harary ny zanakareo ary hiditra hopitaly mihitsy aza. Izany dia vokatry ny ataonareo mivady ihany. Ho mafy kokoa aza raha mbola minia manohy an'izao hadalanareo izao ihany nareo. Oh zoky e! Fa nga zoky mpaminany no mahalala an'izany? Zay ianao ny hamosavy ny zanakay? Aza te-hidirana loatra lalina rano sa le fiainan'olona sao dia sahirana. Za ve no hamosavy ny zanakareo? Sanatria izany ry tovolahy. Fa iza njay? Tsy hanao an'izany na oviana na oviana aho. F'efa izay mihitsy ny zavatra tsy maintsy hihatra amin'ny zanakareo. Raha mibebaka sy miala amin'izao hadalanareo izao nefa nareo an, dia mety hanenina amin'ny fikasany hanasazy anareo Andriamanitra Tsitoha ka tsy hanao an'izany aminareo. Aza mampiomehy aloha zoky e! Efa mafy mihitsy rangahy ty fiainana ity ka! Betsaka mihitsy ny lasa adala satria tsy maharaka an'le fiakaran'ny vidim-piainana sy ny rotoroto isan'andro. Anisan'izany ity zoky be be volombava be ty. Raha tsy izany ve rangahy hiteniteny foana ohatran'ny zao zoky e! Ze fitsaranao ahy tsy maninona e! Fa ty no mba teniko aminao an! Aza mandeha miaraka amintsika ianao amin'ny faran'ny taona raha tsy te hahita loza sy hijaly. Ataovy an-tsaina lalandava fa betsaka ny tsy tia anao sy mitady hanimba ny fiainanareo. Dia mandehana koa mivavaka amin'ny krismasy. Efa tapitra rangahy ny riajriajinao dia mahazo miala amin'izay ianao. Tsia, mbola betsaka koa manko ny zavatra ataoko fa tsy handany lera aminao eto aho. Hum, mba henoy sy tanterao ihany izany teny rehetra lazaiko anao izany e. Dia ahoana ry tsika? Efa vonona tsara ianao amin'le zavatra atao amin'ny faran'ny taona a! Tandremo sao mivadika indray ianao fa tsy namako a! Hein! Rambelo koa izany e! Ka izany ko! Fa ny olona ve zazakely aminao ka hivadibadela e! Rehefa eny dia eny fa tsy mivadibadika izany ny aty. Hay! Izay mihitsy anie ilay tsy avoizako anao ity e! Ee dia amin'io izany sisa ny fara haveloman'lah Rasta Popolosy a! Hein! Io sisa ny fara ataony hifalian'lah ho kamboty sahady ny zanak'elah e! Fa hono hoa Rambelo? Hum, hoe ahoana? Rehefa milalao an'itony ody itony ve izany dia tsy maintsy lasa ny vocal ohatrantsika koa? Ah, tsy haiko aloha ny an'ny hafa any a! Fa ny ahy sy ny namako izao dia izay ihany no fantatro hoe mampi-vocal. Mety hoe ilay izy mihitsy ange no ampiasaintsika amin'ny ratsy angamba no mahatonga an'izany kosa e! Hay! Tena tsy afaka amin'ity Rambelo efa anti-daty intsony izany aho. Ny loza koa ity dia tia hizaha lasa ny vocal miaraka amiko. Tsisy fika izany fa dia ho mpamosavy mandra-pahafatiko koa aho. Maty antsika. Han? Dia mbola ilay rangahy fotsy volon-doha ity ihany? Eh, za ihany ka. Mbola te hiala nenina aminao aho Madiantsika. Atsaharo dieny izao ny fiarahanao amin'i Hery vadin'i Mendrika. Dia aza miaraka koa nareo amin'ny faran'ny taona. Ny tsara ataonao izao an, mandeha mivavaka sy mifona amin'Andriamanitra. Dia mandeha mivavaka koa amin'ny sasakalin'ny krismasy sy ny krismasy. Ataovy fa mahasoa anao izany e! Ramose a! Inona ny idiranao amin'izany e? Iza loatra no nanakarama anao io kay an? Mendrika ve? Dia ho lany vola fotsiny izy nanakarama anao raha izany fa za tsy maintsy miaraka amin'i Rasta e! Ok aloha hazava aminao tsara Madiantsika fa tsy voakaraman'iza n'iza izany aho. Fitiavan'Andriamanitra sy fitiavako anao no mahatonga mbola miteny anao toy izao. Tadidio tsara fa raha minia tsy maka toa an'izao lazaiko izao anao dia fahafatesana ny tambiny. An? Mandrao anah ve ianao izany sa ahoana e? Sa ianao namono ahy? An? Aa ka! Tsy mpamono olona izany aho. Mba tsy hahatongavan'izany fahafatesana izany aloha loatra aminao no mahatonga ahy miteny anao. Mbola tanora ange ianao ry Madiantsika e! Sady tsy mbola niteraka. Ka raha mbola miaraka amin'i Hery anefa ianao amin'io faran'ny taona io dia ho faty tsy ho tratry ny taona akory. Hrii, aza mirediredy e! Aty amin'ny olon-tian'ny mpisikidy tompon'ny aina ve ianao mba mampatahotra? Ay! Eny ary e! Asakasakao io f'efa niteny anao aho zay. Allô? Hery, aiza ianao izao azafady fa tena ilaina maika be ny ianao e! Aza mifanadala rangahy fa inona ary ty e! Mbola be zavatra atao ny bandy fa aza mifanadala fa kôzy izay tianao kôzina e! Ka Hery a! Marary aty amin'ny hopitaly anie Rija kely! Ah! Maninona hoe ny zanako? Eny hoa! Efa hoe tongava malaky hoa ianao aty amin'ny hopitaly fa tena betsaka anie ny ilana vola aty sy ilana anao e! Tena tsy arako intsony fa mandeha be ny vola. Koa jereo ity e! Fa inona ny zavatra nahazo anazy ry mendrika a? Ka nianjera teo amin'ny tohatra ry izy dia tsy nahatsiaro tena e! Dia tsy maintsy nentiko tety. Ka ny tsy fanarahanao maso anazy ange no mahatonga an'izany raha azoko tsara e! Shh! Aza mifanadala rangahy fa karakarao ny mararinao. Ianao no nanao kinanga amin'ny fitaizana ny zanakao any dia za aty alavitra aty no tena amenao laginina amin'izany. Shh! Tandremo fa ataoko mahita ianao raha sanatria ka tsy sitrana ny zanako a! Ao indray kosa ry Hery, dia za ve no mba teninao? Zanatsika anie marary fa tsy hoe olon-kafa akory e! Aza manao an'io moa ry Hery fa mba tongava malaky aty a! Tsy tonga any rangahy za a! Shh! Shh! Efa hoe tsy tonga any aho fa ataovy irery eo ny anao. Andray, tapaho ilay antso marina. Dia tena tsy ho avy aty mihitsy ve izany i Hery? Andriamanitra ô, mifona aminao re ahy e! Mamelà ny heloko, mba sitrano ny zanakay. Aza kapohanao intsony re aho fa efa mba ampy izay e! Ampy ahy izao zava-miseho izao. Manome toky anao aho fa raha sitraninao ny zanako dia tsy hamerina an'ireny hadalako ireny intsony aho. Amen. Viva. 98.8. Henjana koa angaha iny zavatra nahazo anah tany am-piasana iny an! Voaroaka noho ny hadalako. Mbola zara vola koa nomen'ny zareo anah. Fanampin'izany koa, mbola banky tany am-pilokana ihany koa ilay vola kely efa mba azoko teo. Tena mbola tsisy ohatran'ity mihitsy e! Rahampitso krismasy, nefa vola 2000 no mba ety an-tanako. Tamin'ny krismasy tamin'ny herintaona nefa mba nahavidy anà kisoa sy voron-toloza. Tena mahasoso tsara koa rangahy ity krismasy krismasy ity e! Aleo rangahy hisotroana toaka ity 2000 ity fa tena hitohintohy ihany rehefa avy eo. Eh, krismasy ny andro. Krismasy tsy mbola nisy ohatr'izany. Marary ny zanako. Ny vadiko tsy hita mba hanohana ahy. Ny vola mandeha be ohatran'ny rano. Aiza anefa izany krismasy faran'ny taona tamin'ny herintaona izany e? Sakafo tsy lany laniana. Ny vady mbola hendry sy nazoto nivavaka ery. Izao ka niova ny zavatra rehetra. Tena henjana e! Krismasy zao tonga, falifaly ny kilonga. Krismasy tena mety, fizarana gofrety. Krismasy tsy milay, tsy mahavidy na dia mofo sakay. Tena henjana ity re olona fa tsy mbola nisy fety ohatran'ity a! Hery! Ahoana? Enao aty mbola mahavita mirevy sy mifaly fa za kosa avelanao irery mitsabo ny zanatsika? Sao mba tsy rariny kosa izao ataonao izao ry Hery a! Eny fa na dia vola ariary 10 aza tsy nomenao anah hitsaboana an'i Rija kely zanatsika. Mifaly malalako marina. Hay ve mivoaka l'hôpital nareo mianaka e? Tsara kosa izany ko! Ka tsy manam-bola isa-malala. Tsy manam-bola irary no omeko anao io. Tany mena anie akia malala tsy hirehatra ry mendrika e! Ô ry Hery a! Manam-bola hisotroana ny toaka toy izao ve ianao dia tsy manam-bola hitsaboana ny zanakao e? Non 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 tsy manam-bola. Vola ntrosaiko ary toaka ntrosaiko isotroako. Tena kivy ny aminao mihitsy aho ry Hery ka! Tena marina e! Mahavita mindram-bola hisotroana toaka ve ianao dia tsy mahita vola mba hitsaboana an'i Rija? Da izaho koa aza anie kivy e! Tsy mbola nisy fety ohatran'ity hatrizay nihiniko. Ny vola tsisy, ny tena voaroaka tany am-piasana. An? Eny oa! Fa voaroaka tany am-piasana ahoana indray e? Voaroaka! F'inona daholo ary izany zavatra mitranga izany? Dehors! Ary aiza aloha Rija kely e? Mbola eny amin'ny hopitaly re izy e! Asa izao raha ho faty na hanao ahoana ilay zaza. Ah! Avelako eo aloha ianao fa mbola maika hamonjy ny zanako aho e! Ianao tsinona efa tsy hita tenaina ihany. Sûr e! Tena mahafinaritra sy tsara ery akia ity toerana itondran-dry anah ity a! Sambany aho vao nandeha tamin'ity toerana ity a! Ie, izy aloha tena tsara tokoa e! Tamin'izay mbola mpianatra izao no nitsangantsangana taty ko, izay no nahitako azy ity. Tena tianao ve ilay toerana? Tena tiako be mihitsy ilay toerana, fa tokony tsy hijanona hariva be aty hoa tsika fa sao dia tsatsa maizina aty e! Aleo aza miala aloha dia any amin'ny be olona any tsika manala azy na miditra chambre akia, sa ahoana hozy izy ianao? Aha, inona ary no mampatahotra anao e? Raha resaka fandriampahalemana indray aty an, aza manahy ianao fa milamina tsara aty. Tsisy olona hanao ratsy antsika izany re aty a! Aza manao an'izany ianao a! Ny toerana mangina sy tsy dia be olona toy izao indrindra anie no tena feren'ny jiolahy sy ny jiovavy e! Dia hanaovany asa ratsiny mazava ho azy. Rehefa miaraka amiko indray lesy an! Aza matahotra izany fa miaraka aminay tsy lanin'ny voay e. Zany. Fa hono aho aloha e. Inona no ao anatin'iny sakaosy be entinao iny? Mahanoatra rangahy ianao noho ireny hoe handeha voyage herinandro ireny amin'ity sakaosy be ity ko. Hay ve ty e. Ny sakafontsika ny ato an, dia ny rano sotrointsika, dia ny lamba toritorintsika aty. Hay! Dia inona avy izao izany sakafo izany an? Vary sy laoka nandrahoina tany an-trano dia rano nampaniko. Tsisy afa-tsy izay e. Hein? Ahoana koa ary izany fikanao izany? Ataoko inona koa rano nampaniko? Nga tsy mba misy jus ohatra? Sady izany vary sy laoka izany koa ve rangahy efa makaleo be izany e! Sakafo hafa izao no mba tiako hohanina. Aa! Za rangahy tsy hihinana an'izany fa aleo mividy sakafo masaka eny an-tsena tsika ka! Ohatra e! Ary atao inona koa izao ireto paingotra entinao ireto? Io indray an! Anambarako ny kapanjy fa sendra tapaka aty ny kapanjy. Oh rasta! Zaniko. Inona daholo ary ity hadalanao ity? Fa angaha tsy mba misy vola mihitsy ka! Dia raha sanatria ka tena tapaka tokoa ny kapako dia mividy vaovao fa tsy asiana paingotra izany an! Ko raha tsy mitapy aho ka hanao kapa mipaingotra izany! Ny sakafo izany tsy mila mahandro avy any an-trano izany fa mividy eny an-tsena dia vita. Mandrera-tena fotsiny ianao nahandro an'izany sy mivesatra an'ireny. Ka ny tena marina anie ry Tsiky dia tsy manam-bola intsony e! Inona? Eny hoa! Raha ny sitrapoko ve moa tsy hoe izany fa le vola mihitsy no tsy ananako intsony e! Andrekaky ô! Loza ity fa tsy manam-bola hono Rasta! Fa angaha ianao mbola tsy nandray vola e? Efa faran'ny volana ange izao Rasta no sady faran'ny taona koa e! Hum! Sa efa lany tamin'ny krismasy daholo ny volanao? Tsy mba nitsinjo ny andro manaraka akory. Tsika, tsy nandray vola mihitsy aho voaroaka tany am-piasana talohan'iny krismasy iny. Ahoana tsara hoe Rasta? Zaniko. Fa naninona e? An? Tratra nangalatra tao am-piasana aho. Ndrekaiky. Dia amin'ilay tapaka lava tsy miasa koa. Izay no antony nahavoaroaka an'ahy. Nangalatra? Ie. Hay ve olona ratsy ohatran'izany ianao ity e? Tena tsy nahapoiziko mihitsy. Ka hainao ihany fa tsy mahanaka an'renjarenja ny filan'ny vola mihitsy e! Sady vola tamin'izany koa anie ireny nomeko anao ireny Tsiky e! Aa! Aleo aloha hisintaka kely ery mihitsy fa mandreraka aho izany miresaka aminao izany ka! Mitady tsy hahafinaritra indray ity androany ity. Efa herinandro sahady izay no nidiranay hopitaly tety. Androany ny faran'ny taona nefa ny zanako ity dia mbola miady amin'ny fahafatesana hatramin'izao. Dia tsy hita nandalo tety mihitsy Rasta na dia indray mandeha monja aza. Tsisy nirarahian'ny zanakay akory. Ny vola nefa ity efa tena tsisy intsony mihitsy. Sanatria ve ka tsy ho tana ny ain-janako e? 5 taona izay ny lasa. Fa raha ny taona toy izao indrindra no niandrasanay ny fiavian'i Rija kely zanakay teny amin'ny CSB ii. Ny taona vaovao izy vao tonga teto an-tany. Ankehitriny kosa. Miady amin'ny fahafatesana Rija kely. Hanao ahoana ihany re e? Ho tratry ny taona ihany ve sa sanatria ka ho lafo ity zanaka ity? Manahy be aho satria matetika hono amin'ny fotoana ahaterahan'ny olona iray ihany no ahafatesana. Dia ho toy izany koa ve izany Rija kely zanakay? Hum. Krismasy teo ve efa tsy nanao fety dia izao koa mbola hisaona ihany e? O tsika e! Dao amizay tsika hody fa tsy mety amintsika le mijanona aty ka! Ny andro rahateo ty efa tena alina be fa maizina be! Sady efa vita daholo rangahy ny ataovany tô hody amizay a! Allez aza! Fa lay zaza tampoka teo koa azontsika. O tsika e! O tsika e! Nankaiza koa kiala kely iny? Tsika e fa lasa aiza teo ianao tsika e! Tia ry tia a! Andao tsika hilalao e! Fa, fa, fa iza koa ty olona miboridana tsy manao n'inon'inona ity? Misaritaka be ny volony ary feno menaka ny vatany manontolo. Marina mafy tsy, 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 tsy izany ny atao hoe mpamosavy. Ah! Vony e! Manino ny tena no tsy mihetsika ohatran'ny labozy fotsiny e! Avia manatona aty haingana! Avia atao soavaly ry ty a! Avy eto kaka! Kôfa fa aza atao soavaly zany e! Lelafina mihitsy re fanadihana aza manao an'io anah re lelafina re ze ary lelafina ina aminao fa aza ampijaliana ahy e! Ao ary lelafo reto tongotro reto e! Sao dia efa tsisy niniana intsony koa reo, ao, ao lelafo ry ty a! Tena oka marina e! Aza atao amin'izany re tompoko ô! Hay tratra ihany ny babo he! Tonga dia soavalia fa aza avela afa-maina intsony e! Aza avela hiala maina eo! Fa tsy hikaka Rambelo ve tsy. Za indrindra lesy ity a! Ary tsy kolo tian'lah io tovovavy io, io misarita-bolo hitan'lah io e, hitan'lah io! Aa i Tsiky ve? Aa tsy marina zany ka! Tsy mpamosavy sy mpivoaka alina zany ny malalako e! Nefa dia tena izy tokoa lesy io a, i Tsiky io e! Eny e! Ary rehefa tsy iny tena dia aleo asehoko mihitsy ny tarehiko. Io, io jereo tsara! Mino amin'izay tena a! Loza! Tena i Tsiky tokoa! Fa ahoana izao Tsiky a? Aa, tsy be fanontaniana fa eto soavaly io sa twist e! Aa, ao e! Nefa mialohan'ny zavatra rehetra dia ao aloha kasokasoka ny fitombenako ny volan'ity rasta be ity. Ao e! Ao! Fa inona ity ataonao ity tsika? Maty hasina ilay olona ve tsy tia? Tsy raharahako izany e! Ao ity a! Ao! Tena maty hasina ry olona. Akasokasoka ity fitombenana ny voloko. Maty hasina lesy lah rasta. Tsisy maha rasta an'lah tsony. Sady ry tsiky toy ilay karazan'olona mifindra amin'ny taratasy fa tsy mba misasa amin'ny rano. Maty hasina aloha. Nanenenako ihany niaraka tamin'ity sipa ity marina. Very ahy. Zay! Ary eto tsy variana amin'izay e! Ao! Ao! Ao tia! Maty ahy e! Ao! Oka ary! Ao e! Aza sao valiana ohatran'izao fa Alefa! maty aho! Ao ahy e! Ay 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 ay! Marary ahy e! Alefa! Marary ahy e! Oka ho ahy e! Ataovy mihitsy izay hahafaty azy e! Aza avela ho tratry ny taona izany mihitsy fa aleo ho faty io tsika. Tsy izany izany ry ty fa ndao a! Ndao mihitsy! Inona moa izany ve dia izao sisa ny andro hahavelomako e. Tsy hahita ny vady aman-janako intsony aho raha izany. Mifona mendrika, mifona Rija kely ô. Mifona e. Mifona Andriamanitra ô. Raha izao am-pelatananao ny fanahiko e. Aman. Dia tsy hahita ny vady aman-janako intsony aho e. Nefa dia rahampitso anie ny anniversaire mendrika vadiko. Sady fitsenana ny taona vaovao. Ô tsika, tena efa valaka tanteraka io tsika, aleo eo amin'izay fa andao tsika hilalao ery ambohivasina ery amin'izay ka, andao rangaha. Ahay, tsy ho ela intsony io dia ho faty e! Ary andao amin'izay ary hilalao tsika e! Andao e! Andao! Oay le aza, ohatray! Tena, ô tsika, feno olona be dia be manatona antsika anie ireny e! Aa, andao handositra ireto malaky tsika fa ho tratran'ireny eo an! Andao tsika handositra! Eny marina tokoa! Tena handositra! Oay! Tsy afa-mihetsika anie za zany Rambelo e! Ahoana? Tsy afa-mihetsika hoa za! Ahoana ary zany? Fa ahoana ary zao e? Andao a! Inona no atao? Ah, ka, oay, ka na izaho koa aza anie tsy afa-mihetsika fa ohatry ny misy mihazona izany e! Tena, tena misy nanota fady tsika tsika. Matoa tsy afa-mihetsika ohatran'izao ka. Loza ity marina. Dia ho fatin'ireto olona be dia be ireto izany tsika? Tena ho faty marina. Na ho faty izany na ho tratry ny taona ihany fa feno ratra sy rara feno olona. Kay! Ay! Maty aho! Oka re! Oka! Mifona re olona, mifona e! Avelao izay hody any aminay e! Mifona re re olona! Avelao re izay re olona! Maty tsika! Mifona e! Viva 98.8. Tsisy fanantenana intsony fa tsy maintsy ho faty izany ny zanako. Lany vola dia tsy mety hitazona anay intsony ny hopitaly. Hay fa tena ahoana loatra kosa e! Tena faran'ny taona nangidy tamiko ity faran'ny taona iray ity. Ny mbola hitranga rahampitso koa nefa dia tsy haiko intsony. Madame Mendrika a! Aza mitanondrika sy malahelo endrika ohatran'io moa ianao e! Ramose? Fantatro tsara ny alahelonao sy ny tebitebinao amin'io zanakao io e! Tiako anefa ny milaza aminao fa efa namela ny helokao Andriamanitra Ray Tsitoha. Tsy ho faty akory ny zanakao fa ho velona aina soamatsara. Ramose a! Miangavy anao aho, aza ampanantenana zavatra tsisy re azafady indrindra e! Tsy ho ela dia ho faty ny zanako satria lany vola hitsaboana azy aho. Ny vadiko nefa tsy hita ho antenaina intsony. Fa tena ahoana loatra kosa ramose no mizaka an'izao hazo fijaliana izao ah. Ny olona izao any amin'ny misy azy ihany samy manao faran'ny taona mahafinaritra sy mifaly daholo. Izaho kosa miady saina sy foton-dranomaso lava. Tena hoe faran'ny taona mangidy. Averiko indray fa efa namela ny helokao Andriamanitra. Efa namaly vavaka anao Izy. Ary anio alina ihany dia ho hitanao izany fahagagana izany. Fa izao aloha an. Ireto misy vola dia manaova fety sambatra nareo mianaka. Eto mody ny zanakao f'efa sitrana izy. Afaka iray minitra aorian'ny tsy ahitanao ahy an. Dia ho sitrana soamatsara io zanakao io. Zay fa samia ho tratry ny taona vaovao nareo mianaka e. Oay! Toa nanjavona ho azy izy teo. Fa olombelona ve izy sa matotoa e? Sao dia mba manofy koa ary aho e? An? Aa ka! Tena tsy manofy aho. Vola be ireto nomeny ahy ireto. Oay! Rita! Sitrana tokoa ny zanako! Velona ihany ny zanako re olona a! Marina daholo ny lazain'ilay rangahy iny! Fa iza loatra ary iny e? Izay vao tena vita ny fiainako. Tsy afaka mijoro intsony aho. Efa miha-kely tokoa izany aiko izany. Ho faty tsisy mpahita aty akebakeba tany aty lesy ialahy rasta poponosy. Tsy hay intsony na ny alika na ny bibidia hafa nihinana ny fatin'ny lahy aty fa tsy ho tafiditra am-pasan-jazana. Ty vao tena hoe faran'ny taona mangidy tsy mbola nisy ohatran'izany. Ao, ao mitsangàna ianao. Fa, fa, i, i, izy ianao e. Mbola rambelo ihany ve? Tonga dia vonoiny ho faty raha izay misitraka azy eo e. Inona tsony koa no ny amiko e. Aa tsy Rambelo izany aho ka! Tonga aho mba hanavotra anao. Tsy mbola mahazo maty ianao satria tena mbola mila anao ny vady aman-janakao. Misaora ianao an'Andriamanitra fa mbola namindrany ny fo. Raha ny tena marina mantsy tokony efa ho faty ianao io. Za, zany ve tompoko? Ty iza ry Nora izany? Ee, mbola ho fantatrao ihany izany fa eo aloha tsaboiko ianao e. Na izany ataony anah izany, apetrany eo amin'ny lohako ny tanany dia sady mingonongonona izy. Ny andro koa moa ty alina maizim-be tsy ifankahitana, tsy hitako tsara ny endriny. Zay fa vita hein, ka ahoana? Tsy efa tsapanao hoe salama ve ianao zao? Oay! Fahagagana tsisy ohatran'ity! Tena sitrana tokoa fa iza loatra ianao no mahavita fahagagana toy izao e! Misaotra betsaka re ramose a! Raha tsisy ianao aho maty aho ohatran'izay angamba. Andriamanitra no isaory fa za anie fitaovana fotsiny ihany e! Zany. Noho ny teniny sy ny baikony dia afaka nanasitrana anao aho. Ary andao ny aho teriko mody fa sasa miandry anao izay ny vady aman-janakao. Ndraso aloha e! Ndraso hivavaka. Misaotra anao Andriamanitra ô! Misaotra fa mbola nahavotanao aho na dia nahavita ratsy teo imasonao aza. Nahafahanao tao anatin'ny fahafatesana. Manome toky anao Andriamanitra fa tsy hampirafy ny vady aman-janako intsony aho manomboka izao, fa ho raim-pianakaviana modely tanteraka mandritry ny andro rehetra izay iainako. Misaotra nanomezana taona vaovao. Amen. Ary andao amin'izay ianao teriko mody e. Oay! Hay ve ianao ty e? Le rangahy fotsy volo nananatra anah foana hatramin'izay. Ee, za tokoa ty. Ary andao aloha aterina mody hoa ianao e. Fa iza loatra ary ty rangahy ty e? Tsapako tsy matahotra mihitsy aho rehefa miaraka aminy. Sady lasa tsy mitsatsatsa intsony koa aho rehefa miteny. Tsapako sambatra be aho rehefa miaraka aminy. Na dia maizina aza ny andro tsy matahotra aho. Ao mandrosoa aty an-trano ianao ramose a! Aa ka! Aleo za eto ivelany eto ihany aloha e! Mandehana ianao miditra ao dia mifampiresaha aloha amin'ny vadinao. Zany ve? Avy eo miditra ao ihany. Dia ho avelako irery eto ivelany eto kosa ara ve ianao e? Aa! Tsy mety izany rangahy fa mandroso a! Efa hoe tsy maninona aho fa ianao koa izany e! Midira fa aleo za eto ihany. Sady tsisy haninona zany eto. Ny andro rahateo koa nge efa manomboka mazava e. Eny ary e. Zay izany fa hiditra aho e. Ah, mendrika. An? Rasta? Hum, hay ve mbola hitanao ihany ny varavarana miditra aty aminay e? Neveriko fa dia tena tsy tadidy intsony azako. Ee, nahafinaritra ve ny réveillon tany e? Nareo tany ny fety sy ny revy fa za sy ny zanako kosa teny amin'ny hopitaly niady tamin'ny aretina sy ny fahafatesana. Mendrika, mendrika, mifona mendrika, mifona fa diso taminao, diso taminareo mianaka mendrika, efa nanenenako ny lasa rehetra, efa olom-baovao aho mendrika. Efa nanenenako ny tsy firaharahiako anareo vady aman-janako. Mifona mendrika. Mifona? Ie. Voadona sy voahilika tany angaha zato izy dia fanina? Mendrika. Hamantana tany foana toa havandra ririnina ianao ry Rasta raha mbola manantena ny fitiavako izany ah. Efa leo tanteraka anao aho ary tsy mila anao intsony. Mendrika. Naharary ny zanako. Moa mba nisy fandraisana andraikitra avy aminao na dia kely monja aza? Mifona mendrika. Noho ianao dia lasa nanao ny tsy fanao aho. Ary izany anisan'ny nankarary Rija satria kapoka vokatry ny hadalako. Ah, mendrika. Mifona aho a. Fantatro tsara fa tezitra amiko ianao. Noho ny tsy firaharahiako sy ny tsy fandraisako andraikitra taminareo fa. Mifona hoa. Ao aho efa tsy mila anao tsony hoa za. Mifona mendrika. Enao ve tsy lazaina e? Na handohalika sy hilelaka ny faladiako eo aza enao a. Ah mendrika. Za tsy hamela anao zany. Tofoka tanteraka anao aho rasta. Tsy menatra akory enao fa i Tsiky namako ihany no nanitsahanao ahy. Tsiky. I Tsiky ve? Mpamosavy iny ry mendrika. Saika matin'ireny anie za alina e. Ny soavaliny tsy nanana ny antra akory. Ianao no tena tia ahy mendrika fa tsy i Tsiky izany a! Ianao no tena tiako. Eh eh, aza anaovana safo sioka mampandradrisa tsony ary rasta fa leo be a, leo! Dia tsy hamela ahy mihitsy izany ianao? Eny e. Aleo aho handeha raha tsy tianao intsony. Aleo aho mba hanoroka ny zanako raha mba azoko atao izany. Zanako irery io fa tsy zanakao izany ka! Sitrana soamatsara ihany izy io na dia tsy nijerenao sy tsy nirarahianao aza. Ary lasa ianao mandeha any amin'izay e! Mendrika. Aza atositosika ohatran'izany fa. Lasa hoa ianao mandeha! Fa ianao ve tsy tenenina e? Mendrika, rehefa navela heloka ianao anaka dia mila mamela ny heloky ny hafa ihany koa. Ramose. Mafy loatra kosa ny zavatra nataon'io lehilahy io anay ramose a! Vita ny nampirafy ahy tamin'ny namako izay noraisiko toy ny rahavavy. Narary indray ny zanako, tsy nijery azy teny amin'ny hopitaly akory ny rainy na dia indray mandeha monja aza. Izany kosa ve dia mba rariny aminao e? Eny e! Za ange manaiky an'izany e! Fa tadidio tsara anaka fa noho ny famindrampon'Andriamanitra no mbola nahavelona aina ny zanakao. Ary ireny vola nomeko anao ireny koa dia avy amin'Andriamanitra. Zavatra tokana ihany ny angatahako aminao ho valin'izany dia ny hamelanao ny heloky ny vadinao. Raha tsapanao fa nahasoa anao ireny dia avelao ny heloky ny vadinao. Tena mafy tamiko loatra ireny zavatra nataony ireny. Nefa raha izay no takian'Andriamanitra amiko dia avelako ny heloky ny vadiko e. Mamela anao ary Rasta. Tsy very mendrika. Misaotra akia vadiko a. Manome toky anao aho fa tsy hamerina an'ireny hadalako ireny intsony aho. Ho fadiako manomboka izao ny hampijaly anareo mianaka. Izay mahasambatra anareo sy hampilamina ny tokantranontsika no katsahako manomboka izao. Dia izao koa, aza atao an'izany rasta izany intsony aho fa za ange efa niova e! Antsoy amin'ny tena anarako amin'izay aho. Ho tapahako mihitsy ity voloko ity e! I Hery no anarako. Hery fa tsy izany rasta rasta izany intsony e! Fa nahoana kosa ry Hery a? Hein? Tena hiova olom-baovao mihitsy aho e. Ovaiko hatramin'ny voloko fa tsy ilay toetrako ry intsony. Moa ity voloko ity koa ange efa namafan'ikala mpamosavy tsy manjary iny fitombenana e. Ahoana? Mpamosavy iza izany? I Tsiky re izany a. Tsiky? Mpamosavy mpivoaka alina iny ry Mendrika. Saika maty ange za e. Nitengena ny alina ny soavaly iny. Tena saiky tsy tratry ny taona marina. Soa ihany fa teo ity lehilahy manana hery hafahafa ity nanavotra ahy. Izany ve? Ie. Henjana indray izany an! Dia lasa mpivoaka alina ve izany tsika? Mivoaka alina izy oa. Dia mbola ianao ihany koa ve ramose no nanavotra ny vadiko? Fa iza loatra ianao ity e? Za? Iraka ny fiantsoana ahy fa i Memamy ihany no tena anarako. Ireo olona teraka voalohan'ny volana janoary hatramin'ny 5 janoary no olona ambenako. Anisan'izany nareo telo mianaka satria teraka tamin'ireo andro sy volana ireo nareo telo mianaka. Tsy azoko. Na izaho koa aza. Ambenako hoy ianao fa fa mpiambina izany ianao? Raha ny fandinihako azy izany teninao izany anefa, miaraka amin'ireo zava-bitanao rehetra taminay dia tsy olombelona anie izany ianao e! Tena tsy diso mihitsy ianao ry Hery a! Tsy olombelona ohatranareo fa anjely. Me Mamia no anarako. Nirahana aty mba hananatra sy hamonjy anareo e! Tanteraka ihany izany anton-diako tety izany ka hiverina any amin'ny naniraka ahy amin'izay aho. Efa miverina amin'ny laoniny ny fanambadianareo ary efa sitrana rahateo ihany koa ny zanakareo. Aa! Anjely hoe ianao? Hitako moa ny nahalala ny fiainanay rehetra ko. Vitanao ny nanasitrana ny ratrako na dia efa teo am-bavahoanan'ny fahafatesana aza. Ireny no manamarina fa anjely marina ianao. Eny e, fitaovana fotsiny ihany aho fa Andriamanitra no tena tompon'ny hery sy ny fahefana e. Fa mialohan'ny handehanako an, dia ity mba misy hafatra. Eny tompoko. Aza miverina amin'ireny fahadalana ireny intsony nareo mivady raha tsy te hahita loza fanindroany indray. Dia mahazo tokoa mivavaka sy manome voninahitra an'Andriamanitra. Taona vaovao izao ka aoka ho vaovao ohatran'izany koa ny toetranareo. Izay fa mirary soa indrindra ho anareo telo mianaka. Oay! Toa, toa nanjavona izy. Eny hoa! Tsy hita hoe lasa aiza fa mamirapiratra be dia tsy hita. Tena mahagaga! Hay anjely iny olona niresaka tamintsika iny foana! Viva 98.8. Misaotra an'Andriamanitra lehibe fa tratry ny taona ihany za sy ny zanako. Tena efa saiky tsy tratry ny taona anie za ry vady malalako e! Na ny hasina teo amiko aza efa saika maty koa tamin'ny hadalan'ny kalatsika iny. Misaotra an'Andriamanitra tokoa aloha e! Na ny fahasalaman'i Rija kely aza efa nampanahy be ihany fa tena tsisy dikany tamin'iny anjely iny akory anie ny nahasitrana an'i Rija ry Hery e! Tena aleo tsy miverina amin'ireny ditra tsy manjary ireny intsony ry Mendrika a! Afo nandoro ny lambantsika ireny ka aleo le manarano e! Soa ihany fa tratry ny taona tsika ka aleo manao ny tsara sy marina amin'izay e! Marina mihitsy izany lazainao izany ry Malala a! Fa jerenao anie ity vaovao amin'ny gazety ity e! Ao e! Jere! Mpamosavy roa tratran'ny fokonolona nitaingim-pasana ny alin'ny faran'ny taona teo. Hum! Matin'ny fitsaram-bahoaka moa ireto mpamosavy ireto. Hum zava-doza. Marihana moa fa lehilahy sy vehivavy ireto mpamosavy tratra ireto. Eto aty hoe jereko tsara. Io e, ity eto. Taiza hono izany toerana nitratrarana azy izany? Tena tany akaikin'ilay toerana nisoavaliantsika anaty ry Mendrika. Roa koa anefa ry zareo no niaraka tamin'io fotoana io. Izany ve? Ie. Jereo sao dia misy sarin-dry zareo eo na anarany e. Ao e! Hum, sady tsisy sary eto no tsisy anaran-dry zareo. Mino aho anefa fa tena tsiky mihitsy io e. Humm, aiza koa ry Hery aza dia miteniteny foana. Maneno ny telefaoninao. Allô? Manahoana dadantsika? Ie, arahabaina aloha tratry ny taona e. Inona ny vaovao ankoatr'izay? A, ahoana? Maty? Fa ahoana ry Mendrika? Iza no maty? Tena hitsiky tokoa ry Hery ilay mpamosavy matin'ny fitsaram-bahoaka. Izay no niantsoan'i dadany anà teo. Izay. Dia tsy tratry ny taona akory izany ilay namako. Eh, mandria am-piadanana akia ry tsika. Rahavaviko foana ndry ary mamela ny heloko ndry ahy e. Henjana izany marina. Aa, tena tsy hivoaka alina intsony aho rehefa réveillon ka. Aleo miaraka mifety aminareo vady aman-janako. Na mankany amin'ny fianakaviana. Fa raha ny hoe hijangajanga sy hanao adalan'izao tontolo izao a, tsy ho hisy intsony izany e. Aleo ihany mitandrina sao dia tsy ho tratry ny taona. Sa ahoana akia? Izany mihitsy akia chérie a. Ry Tsiky sy Rambela raha izao tsy hisy tratry ny taona. Mampalahelo mihitsy. Mendrika. Etsy horohako ndry amin'izao taona vaovao izao. Tratry ny taona akia malala a. Tratry ny taona akia chérie a. Ataontsika ho anatra ho an'ny sisa ireny e. Tena nanenenako tongotra aman-tanana mihitsy niaraka taminao Rambelo a! Zao aho maty tanora, tratran'ny taingim-pasana niaraka taminao. Raha tsy nifankatia taminao mantsy aho tsy ho mpivoaka alina ohatran'ireny mihitsy. Hum, moramora kely a! Aza mifanome tsiny rangahy fa efa samy maty zao ihany tsika. Samy tsisy tratry ny taona tsika izao na maty tanora na maty antitra e! He, faty antoka iray lavaka nenà. Maty tsy mba namela taranaka akory na dia iray monja aza. Mbola maty afa-baraka koa satria tratran'ny vocal nitaingim-pasana. Sady amin'io mbola niboridana tanteraka koa. Hum, mbola ho very fanahy sy hijaly koa raha tena misy izany afobe izany. He, na izaho koa aza toa ohatranao ko. Samy maty tsy niteraka tsika ko. Jereo anie reto fianakavianao e! Mirevy any dia mifety. Toa tsy rarahin'izy ireo akory hoe hidonam-pahoriana anie izy ireo fa maty ianao. Eh! Manome tsiny anah daholo ireo e! Mifety dia miboaraboara ny olona. Tsiky ity manetsetra fotsiny mijery azy ireo satria sady tsy afaka ny hisotro no tsy afaka hihinana akory. Izany ko! Izany no tena hoe omby mijery flora e! Aty amin'ny tontolo tsy hita maso tsika ity no manao taom-baovao. Sady amin'izay taom-baovao tsisy revy, tsisy kaly. Izany mihitsy. Eny e! Ka ny fanahy anie sady tsy afaka ny hirevy intsony no tsy afaka hikala e! Fa izao tokoa a! Inona no tena fiteny marina? Tratry ny taona sa nahatratra ny taona? Hum, samy manana ny marina aminy ny olombelona tsirairay ve e! Raha ny fandinihako manokana aloha dia. Tratry ny taona no fiteny angaha e. Hum, satria nahoana ka? Ka izao ary e. Ianao ve efa naheno olona niteny hoe nahatratra alina tety an-dalana aho? Na koa hoe nahatratra maraina teo am-pandriana? Hum, tsy mbola naheno aloha za e. Fa ny efa henoko matetika an, dia hoe tratra alina tety an-dalana na hoe tratra maraina teto am-pandriana. Eny e, mazava loatra izany fa tratry ny taona no fiteny e, satria ny fitambaran'ny minitra sy ny ora no manome andro sy ny alina, ary ny fitambaran'ny andro sy ny alina no manome ny volana, dia ny fitambaran'ny volana indray no manome ny taona. Mino aho fa azonao amin'izay ilay izy e. Izay vao azoko ka. Tsy hitako koa anie izay mbola mampiasa saina anao amin'izany e. Efa tsy eny amin'ny tontolon'ny olombelona intsony anie tsika izao e. Eh moa. Izay azontsika aorianan'ny fitsarana antsika izao no heverina. Hum. Tena tsy mbola nisy fety ohatran'ity marina. Aty amin'ny tontolo tsy hita maso no manao fety. Fety sady tsisy revy no tsisy kaly. Aza manody re izao re olona a, marina moa. Viva Radio nanolotra ho anao teo. Tsisy fety ohatran'ity. Tantara nosoratan'i Ventsiniarilala. Novelomin'i. Rakoto, Faly. Fety Raobelina. Niaraka tamin'i. Soafaniry ary Fiffi. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivonjy. Tsisy fety ohatran'ity. Tantara notontosain'i Maningotra.